Olona miisa dimy no tra-tehaka ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisim-pirenena ao Ambatoboeny ny faran'ny herinandro lasa teo. Nanafika tokantranona mpivarotra iray ireto olona ireto tamin'io andron'ny zoma io ka izao tra-tehaky ny mpitandro ny filaminana izao. Tao amin'ny fokontany Tsararivotra, kaominina ambonivohitra Ambatoboeny no nanatanterahan'izy ireto ny asa ratsiny tamin'io fotoana io. Voalaza fa mpivady anankiroa izay mpivarotra no norobain'izy ireo tamin'io andron'ny zoma io. Maro araka izany ireo zavatra lasan'ireto olon-dratsy ireto. Tany Ambato moa izany ny resaka tsy fandriampahalemana, nisy tokantrano anankiray izany tao Tsararivotra commune urbaine Ambato Boeny izay notafihina olona dimy teo, dimy lahy teo izany amin'ny andro alina tamin'ny 17 novambra tamin'ny 10 ora alina. Nidiran-dry zareo io tokantrano io ka notafihin-dry zareo tao ilay mpivady. Tamin'izany no namparatra an'azy mivady. Marihina moa izany fa tsy nitondra basy ireo olona ireo fa arme blanche hozy ny teny baiko, izany hoe famaky, zava-maranitra izany no nentin-dry zareo tamin'io andro io. Dia nazahoan-dry zareo vola 500 mille ariary. 500 mille ariary izany hoe deux millions cinq FMG dia nisy portable, téléphone portable koa lasan-dry zareo tamin'izay andro izay. Dia rehefa avy eo moa zareo nitsoaka dia ny ampitson'iny moa izany nataon'ny polisy nasionaly ny fikarohana dia daholo ny olona dimy lahy navanon-doza ka ao anaty mpivady anisan'ny navanon-doza tamin'ny zavatra tsy mety niseho. Ka amin'izao fotoana izao izany dia efa mandeha ny famotorana ary ho atolotra ny fitsarana aty Mahajanga ireo olona navanon-doza ireo. Raha ny vaovao voaray farany dia anio alarobia faha 21 ny volana novambra taona 2017 no handefasana azy ireto eny anivon'ny fitsarana.